Arahaba hatrany no atolotray ho anareo izy tsirairay avy isan-tokantrano. Ny sarin'ny zanabolana avy hatrany dia hojerentsika miaraka. Nisy andian-drahona matevina nanakona ny iray ampahatelon'ny lanitry nosintsika tany amin'ny faritra avaratra andrefana iny. Vokatry ny tosiky ny ala izay izay nitoetra ato amin'ny faritry ny ranomasimbe an'ny Indiana ato. Raha ny nandrafitra ny toetr'andro androany dia lazaina fa malefaka ny ala izay tany amin'ny ilany andrefana fa ala izay antonony kosa no taty amin'ny ilany atsinanana. Noho izany, ny toetr'andro vinavinaina ho amin'ny rahampitso maraina dia hisy ny orana malefaka miatoato aty amin'ny faritra Sava, Analanjirofo antsinanana, Vatovavy Fitovinany mipaka hatrany amin'ny faritra Atsimo atsinanana. Hiandrahona kosa ny andro aty amin'ny faritra Alaotra Mangoro, Analamanga, Vakinakaratra, mipaka hatraty amin'ny faritra Anosy aty fa ny ilany andrefana hifandimby hatrany ny rahona sy ny masoandro. Raha ny ho amin'ny rahampitso, raha ny tolakandro aloha no jerena dia nisy ny orana malefaka ihany ety amin'ny faritr'i Sava sy Analanjirofo ary nipaka hatreo amin'ny faritra Antsinanana sisa fa efa mihatsara kosa ny andro ho any amin'ny faritr'i Vatovavy Fitovinany sy Atsimo Atsinanana any fa dia andrahona ny andro. Andrahona ihany koa ny andro aty amin'ny faritra Alaotra Mangoro sy Analamanga ary Vakinakaratra fa ny faritra sisa hifandimby hatrany ny rahona sy ny masoandro. Maripana no jerentsika ho amin'ny rahampitso maraina dia enina degré celsius eo amin'ny faritra Vakinankaratra iny, ary raha ny faritry ny afovoan-tany no mangatsiaka indrindra fa ny ilany andrefana dia 18 degré celsius mangatsiaka indrindra hitantsika any Toliary any, fa ny ilany atsinanana kosa dia 19 18 degré celsius ihany azafady ao amin'ny faritra Vatovavy Fitovinany ao. Raha ny maripana ny tolakandro dia miakatra miandalana izany ka dia mahatratra 22 degré celsius Antananarivo sy Fianarantsoa. Ho amin'ny ilany andrefana ny mafana indrindra dia 33 degré celsius ao Maevatanàna ary ny ilany atsinanana dia 28 degré celsius ny mafana indrindra any Antalaha. Ho an'ireo nosy manodidina antsika indray, ny tanàna aloha no jerentsika voaloha dia hifandimby rahona sy masoandro any Paris na 11 degré celsius ary ny maripana ambany amin'izany. Any Milan dia hisy ny orana malefaka na 15 degré celsius maripana ambany ary any Johannesburg dia hibaliaka ingahy be masoandro. Ao Nairobi dia andrahona ny andro ary ho avy ny ora-tandrifin-drahona any Bangkok. Ho an'ireo nosy manodidina kosa dia any La Réunion, Port Louis izany dia 19 degré celsius maripanana ambany na dia hifandimby ny rahona sy ny masoandro. Torak'izany any Comores hifandimby koa ny rahona sy ny masoandro fa ao Seychelles dia hisy ny orana tandrifin-drahona arakotroka ary hanorana mihitsy koa any amin'ny faritr'i Saint Denis any. Ety am-pamaranana ary dia fisaorana atolotra anareo naharitra nihaino anay hatramin'ny farany. Mandra-pihaona.